Marika Ravalomanana akaiky ny vahoaka trany. Kilomita malagasy fitakiana karamaroa ambin'ny folo volana fa tsy resaka politika. CEG Bonamary mahajanga faharoa tsy misitraka jiro sy rano ara-dalàna. Tonga sy indrainao anatin'ny fotoana ny fampalalam-bavao MBS amin'izao alina izao alatsinainy fa 20 ny volana Desambra ny taona 2024 manolotra ny arabary tomboky lahy sy ny tomboky vavy. Manasanao ampananjana sahady anaraka ny fotoana ny fampalalam-bavao hatramin'ny farany. Etsika anomboana ny vavao ary amin'izao alina izao dia tonga ny aranombombavaka tamin'ny Kristianina tao mahambo ny filoha Marika Ravalomanana Omaly Alahady. Nisy moa ny afatra sy ny fanampiana nomeny tamin'izany. Asina Andriamalala, Manora Andriamalala sy Tahiry Niainary no mitatitra amintsika ny mahakasika izay. Salamo faharoa andiny fa fito ka hatramin'ny 12 sy ny Mateo toko voalohany andiny fa 20 ka hatramin'ny andiny fa 15. Ireo nandiny soratra masina nanomezan'ny mpitandrina ny afatra ho an'ny mpino teto amin'ny FGKM Philadelphia Mahambo. Fotoan-dehibe tokoa ity andro ity satria dia fotoana iray namelombelomany mpitandrina indray ny fanantenana sy ny finoan'ireo mpino kristianina izay efa reraky ny fiainana amin'izao fotoana izao. Ny mampiavaka ny tena zanak'Andriamanitra zany dia voalohany dia no izy tena iandanin'Andriamanitra manokana ny fiainany. Iandanin'Andriamanitra manokana ny fiainany. Ina lay iandanina manokana? Ozy lay tena amin'ny fapiko hoe ilaza zava-boatendry aho. Tendry. Zany amitsika zany tendry zany dia hoe zavatra efa voatokana, efa voapetraka, zavatra efa hoanjara. Dia ozy lay ho ampitenenatsika manao hoe raha hoe tendry na ny anjara ny anjara tsy miolaka. Tsy zay? Hoe dikany tsy miolaka zany dia voatokana, efa voatendry ho anao io. Fetiny taranaka moa ity alahady ity ary tena natrika izany ihany koa ny filoha Marika Ravalomanana. Tsy tonga tamin'ny tanam-polo fa dia nanolotra fanampiana ihany koa ary nampahery ireo mpino. Philadelphia Mahambo ary nakoavatanitsy hoe misy programa na misy bandalana manokana fa alohan'ny patsapatsaka rehetra fa hoe zanako ianao araka ny tozeny teo dia manafantatra izahay fa hoe androany fetiny taranaka ka dia fifaliana lehibe mitondra miteny hoe tena tsy manadino anareo izahay indrindra hoe dada tsy manadino dada ry matavina voalohany tena anampy aho satria fantatro hitako reto ankizy marobe reto tena maro hitako reto olona marobe reto mangeta eto famonjena mangeta eto mba izany fiovany zany ny fiaina ny antsara zany aiza ho aiza amin'ny zava-misy an'izao nefa ny fahasairana araka ny tenin'ny ray aman-dreny izay nitolo ny teny teo dia hoe na isika izao aza dia samy mahatsiaro fa tonga ny verivery fanantenana na tena very fanantenana tonga ny sahirakira na tena sahirana atao tsy fantako intsony zay ale ka dia zao no ataotsika eno no fangatanareo teo hoe mba apio zay fa ndeha hisotronono ny tandrona lamy zay tokony andeha nefa ny naendrika mifaefaka amin'ny volana janoary no ny antony amena fa eo ihany zany za mandeha nao dia tsara tondrano ro dia andeha vetivety hoe paster andeha io zany dia apiko anao fa tsy adiniko koa reto sekolelady reto anampy'izy ireo koa satria le eo no tena ho avitsika eto reo dia anolotra fanomezanao manareo aty ty zany le fanomezana ny iray tapisaka
hoany fiangonana dia didy aloha manao angatsy maneny fa nasy isan'andro mena mena sekolata ny sekolata mandamy zay malazy any dia zareo zany malazy malazy inona tokony ambarana am'le ty zany zany arakory zay meny fitaovana ihany zay fa dia matavy nareo akaika nizany nareo zany oka ny peniny zany oka ny mpanjava dia be zay le teny misoraka masina zay mba mifanampy toloran'ireo mpino kristianina fanomezana ihany koa ny filomarika ara-valmanana ary rehefa vita ny fotoam-bavaka dia ny fandrotena indray niaraka nakasary sy niresaka tamin'ny filomarika ara-valmanana fa mialoha azy azo any mahambo iny moa dia tsy nanaiky mihitsy ireo olona izay nandalovany raha tsy niresaka taminy nitondra ny etaetany sy ny naharary azy hatrany moa ireo vahoaka rehefa mifanena amin'ny filomarika ara-valmanana. Asin'Andriamalala, Manora Andriamalala sy Tahiry Nianatrany ary no mitatitra amintsika ny mahakasika izay. Sarotra ny fiainana malagasy ankehitriny noho ny krizy nateraka ny fanonganam-panjakana ny taona 2024. Totongana izay tsy izy ny firenena no io fanonganam-panjakana io no nataon'olom-bitsy hatrany dia potika tanteraka ihany koa ny firenena. 40 taona tao aorian'ny nialan'ny filomarika ara-valmanana teo amin'ny fitondrana dia mbola tsaroan'ny malagasy hatrany ny sovitany teto amin'ny firenena. Izy rery ihany mantsy no navita nampandroso ny firenena any ka izay toerana rehetra nandalovany dia mitaraina amin'ny avokoa ny olon-drehetra toy ity teto Brickaville ity. Vola tsy mihodina misy am'izao aty tena zavatra mandeha tsy zavatra milany siramao ao mikaty karama zao tsisy miasa tsy mandray karama ny tsy asa efa fitivoka ny société misy mitsangana avy any karama tsy mandeha hatramin'izao efa heritaona zay tsy nandray karama ao amin'ny asinao tena fety mba heritreritra hoe mba hendradraka vola nefa amin'izao tsisy fandraisam-bola zao arobona nefa herinandro tavela nazy zany kako raiky mbola tsy andrano zao le tsy zao idy re io sy mba fosiny alaina valorisika de bidray any le 3 andro mbola io mipetraka vokatra zao aty eo fosiny tsisy maka tsisy zava-misy any velany mba maka aty dia lasa sendra nandalo teto 10 point indray ny filomarika ara-valmanana ka nitangoronana indray ny iresaka taminy. Efa misy izy koa efa misy any an-dady izany rehetra izany dia manam-pirofo fa mbola tenain'ny malagasy ny filomarika ara-valmanana anavitra ny fiainany. Raha avy any amin'ny faritra sy nanana isika tamin'ireny vaovao ireny dia ho any Mahajanga kosa indray amin'ny ity toy ny vaovao manaraka ity dia misedra olana ireo mpianatra eny anivon'ny CEG Bonamary amin'izao fotoana izao any Mahajanga faharoa anty. Isan'izany ny fahalaviran'ny toeran-tsekoly fa eo ihany koa ny tsy fisian'ny rano sy ny fisian'ny jiro sy ny rano fisotro madio. Samy Mamonjy, MBS Mahajanga. Tsy ny EPP ihany ny olana eto Bonamary district ny Mahajanga faharoa fa tafiditra anatin'ny olana ihany koa ny CEG. Eo aloha ny fandraisana ny tanana ho an'ny mpianatra eo anivon'ny ray aman-dreny olana iray lehibe mihitsy noho ny tsy fisiana elo am-pelantanana. Mandrony fotsiny ihany koa dia ny tsy fisiany ny jiro sy ny rano amin'izany sekoly izany. Mitaraina araka izany ity talen'ny CEG ity mba hijery akaiky ny makasika an'izany sekoly izany. Le olana zany sidra fampianarana
amin'ny ankapobeny dia ny fandraisan'ny ray aman-dreny tanana le zaza satria ny raha malala taty taloha nisy orinasa zay nesan'le ray aman-dreny ankehitriny hoe misy le orinasa dia le ray aman-dreny zany any amin'ny toerana mitoby dia tsy voara-maso le mpianatra ato any ka izay zany manaro-maso ny mpianatra mega avy aty amin'ny école makany amin'le tanàna raha miasa amin'ny président fokotany sy ny komity any amin'ny fokotany rehetrarehetra dia olana manaraka indray eo amin'ny rano fisotro madio matetika zany aminay ty tena lavitra ny école ny rano fisotro madio ny andro nefa mafana dia misidra olana zany le école amin'le sakafa rano manaraka an'izay ny jiro ndray koa tsy dia ampy zany le jiro aminay eto dia tena olana faran'izay ngeza be zany ny fefy ny établissement zay ty amin'ny zapoboana maro zany tsy manana fefy daholo ny établissement rehetrarehetra mba angatana amin'ireo ambony azy zany mba hijery akaiky an'izay zavatra zay fa tena sahirana zay amin'ny fomba fifehezana mpianatra satria sisy fefy ny école. Iverneto Antananarivo kosa indray arsika amin'ny toy ny vaovao manaraka eto dia raha mbola misy koa ny farany sy dia tsy very fanantenana izahay hoy ny nambaran'ireo mpiasan'ny kromita malagasy amin'izao 10 andro mialohan'ny fetiny Noely izao tsy dia mbola miala ny enina trano izy ireo milanja sora baventy manoloana ny toeram-piasany etsy Ampefiloha Mirado Rabenjamina sy Andra Rakoto Malala. Asa malagasy 10 mahery tsy mbola nandray karama nanomboka tamin'ny volana janoary 2024 ho avy ny fetin'ny krismasy sy ny farany taona tsy mbola nisy mpiaino reto mpiasa ireto fitakina tsotra ny mahaolona no takin'izy ireo fa tsy misy idirany ny resaka politika. Misy olom-bavam-bahoaka dia tokony vahany ingy anaty olana aty meo ny karamanay ahodony le orinasa zay ihany inge dia efa milamy io e tsisy zavatra koatra an'izay ahodony orinasa io meo ny karamanay 12 volana dia mangina izahay tsy anay iny fa n'le APC namoaka koroma ny APC zany dia ny sakananay mpiasa satria orinasa mpanjakana koroma tsy ahitana vahaolana nefa maninona le orinasan'olona étranger olona avy any ivelany no afaka manondrana mampalahelo zany zay nefa manana produit azo ahondranao fa tsy alefan'le fanjakana izy tsy hainay zay antony zany hatreto aloha zay ny zava-misy. Maro ireo fihetsiketsehana nataon'ireto mpiasa ireto na ny tany Breville zany na ny teto Antananarivo efa nisy hatramin'ny fifandratrana tamin'ny mpitandron'ny filaminana azy zany efa tonga teny amin'ny fiadidinan'ny Repoblika ihany koa ny fitarainana hatreto mbola mijanona ho fampanantenana ny resaka. Ny fialatsiny matetika ataon'ny ministra sy ny ekipa moa zany dia hoe ny contrat amin'ny Rosianina no mamatotra ny Kroma, ny HVM no nanao an'io atoy ianao ny mipetraka eo fantatrao fa nisy zavatra tsy nety nataony teo aloha zay ny antony ilatsahanao ka raha hoe zay tsy nety nataony HVM zany dia apetraka eo angamba ho faty daholo ny malagasy satria zay ny antony nitsanganany 73 député reny hoe efa tsy rariny intsony ny zavatra mpizakanany malagasy dia ho faty zany malagasy raha ohatra hoe zay no atao ka raha manay 12 volana ny takinay ny orinasa zay amelomanay vady amanjanaka no angatanay eo ahodino ngamba ataoko fa tsisy idirany politika zany. Tsy fahamatorana amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra ny tena olana raha ny fiheveran'izy ireo tsy aivina nefa fa fampanantenana mezinezina nataon'ny filoham-pirenena tany Breville niametraka ho lahara-pahamehana ity orinasa malagasy ity. Fa tontosany sabotsy 20 Desambra lasa teo kosa ny fanamasinana ny fanambadiany Njava Andriamaefa mpanao gazety eto anivon'ny MBS sy felany aina Rina Sosintia araitsika ato anatiny ity fanadihadiana fohy ity ary ny mikasika izay. Ny ranobe tsy mahay mamono ny fitiavana, ny ono maro tsy mahasafitra azy. Tononkira ny toko fahavalo, ny andiny ny fahafito. Tontosany sabotsy teo ny fanamasinana ny fanambadiany Njava Andriamaefa mpanao gazety ny MBS sy felany aina Rina Sosintia. Tao amin'ny komina Ambonivohitry Mieritsetosika no nataony fisoratana. Tao amin'ny fiangonana Katolika Fomasin'i Jesoa i Mieritsetosika kosa ny fanamasinana ny fanambadian'izy roa. Andriamaefa Njava Rospert, Maesty Perafity, Omar Konfiteva Konsumivat, amin'ny anarana indray sy ny zanaka
mitohy tao amin'ny espace dago tao Mercy Atosika ihany avy eo ny fiaraha-misakafo sy ny fiaraha-mikorana tamin'izy mivady sy ny fianakaviany ary ny mpiara-miasa. Mirary soa ho an'ny tokantrano injava sy felana trany ny fianakaviam-be ny MBS iray manontolo. Aterina tramo ny fiarabana ny njava sy maefa isinjava sy felana amin'izay tokantranon'izay mirary soa azy ireo hatrany ihany koa. Eo amin'ny vavaony maresaka iraisam-pirenena kosa indray ary dia miaina ao anaty fitaintainana izao tontolo izao manoloana ny fahitan'ireo mpitsabo any Royaume-Uni ny trangana valana aretina vaovao tany Angleterre no nahitana io tranga voalohany io raha ny loharanom-baovao hatrany. Mitatitra amintsika ny mahakasika izay ary nambiny Sovelo Sitraka sy Mathieu Prince. Misy trangana aretina vaovao miseho amin'ny endriny toy ny coronavirus any Royaume-Uni amin'izao fotoana izao. SARS-CoV-2 no iantson'ireo manam-pahaizana manokana azy ary mbola mahery vaika kokoa ny fitrangany raha ny fanazavan'ireo manam-pahaizana manokana mikasika ny tsimikaretina any Europe. Miamitombo ary miamafy kokoa ilay tsimikaretina ka mamorona tsimikaretina hafa indray matetika. Hoy nambaran'ireo manam-pahaizana manokana eo anivon'ny Institut Pasteur Britannique. Rehefa izany dia mandeha amin'ny vatan'ny olombelona izay idirany ny tsimikaretina ary mitombo aingana arakaraka ny mahamarefo na mahakely hery ilay vatan'olombelona. Nampafantatra ireo mpikambana eo anivon'ny filan-kevitra siantifika Britannique ny asabotsy teo fa miparitaka aingana kokoa mihoatra ny coronavirus ity valana aretina vaovao ity ary mahery dia mahery ny akony ka niakatra faran'izay tsy izy ny salanisan'ireo marary tsaboana vokatra izany any amin'ny hopitaly tao anatin'ity volana Desambra ity monja. Nanamafy ny mikasika ireo vaksiny fanefitry ny coronavirus anefa ny teo anivon'ny Institut Pasteur tany an-toerana fa mahomby ary tsy misy atahorana. Notontosaina ny farany herinandro teo ny fameloma maso ny antoko-tiky Madagasikara tany Toliara tany vorolana tamin'izany moa ny pikatroka ny atrika ity fitondembe ity. Mitatitra amintsika ny mahakasika izay ary Germano Menjanahary sy Tokra Marla. Antoko matanjaka eto Madagasikara ny antoko-timy. Taratra tanteraka izany. Nandritra ny fameloma maso ny antoko sampana Toliara. Na dia noho izany sasany nopotehina sy nolotohina amin'ny endriny maro aza ny antoko. Dia ino fa mbola mijoro hatrany. 12 taona aty aoriana ny fanonganam-panjakana ny taona 2024. Nandresy ny ratsy sika. Tamin'ireny sika dia nahazo tao hoe falo. Zay ombatsika falo. Zay ombatsika iaby falo. Dia neritreritra zany ireo olona zay everitsika fanandrina amintsika reo fa maty ny timy eto Toliara. Timy zao fa tsy resasasy. Fa any iny falo. Zay zavatra ny ainatsika. Tsika tsirairay aby mahay an'izay. Ny zavatra napoizinareo nefa rehefa nandeha ny fidana solombavam-bahoaka dia nisy candidat tsika eny teo reo voniranga ny sofindreo ary hitatsika tamin'ny teto amin'ny district ny Toliara voalohany fa na numéro tsika zay nangalarindreo. Tadidinareo iny zay milaza fa tsy maty ny tima. Tsy miova ny tarigetra izay ijoroan'ny antoko. Ny mahasoa alovany mahafinaritra. Izay raha teo no antony imasoa ny filomarika Ravalomanana amin'ny fanasoavana ny mpiray tany-drazana aminy. Fa naninona isika no mijoro antoko-panohatra satria fantatritsika tsara ny zavatra nisy rehetrarehetra tao amin'ny anton'iny fifidianana iny. Ary tsika fa miteny fa sika tsy petrapetraka foana amin'ireny zavatra nisy ireny fa mbola ho avy ny fotoana. Izay no nahatonga antsika mijoro antoko-panohatra milaza zavatra tsy mety ataon'ny fitondram-panjakana. Tsy mifaninana mihitsy sika amin'ny fitondram-panjakana satria izy aloha zany zao any eo amin'ny fitondrana ny fahefana rehetra eo ampelantanany anjarany no manompo ny vahoaka manomeza zavatra ilain'ny vahoaka ary mitady vahaolana ho an'ny firenena. Fa anjarantsika kosa no manitsy ny diany raha sanatria mivilana amin'ny zavatra eritreretintsika fampandrosoana zay ho ataony. Ka tsisy afaka hiteny mihitsy zany hoe nareo mpanohatra aiza ary zay ataonareo
aizy zay fanampinamenareo ny vahoaka aizy zay zavatra ataotr' zao satria tsy anjara asatsika zany fa ny anjara asatsika dia mitsikeran'ny zavatra ataony ary mitako hoe zohan'ny vahoaka no miaina akalalana ary zohan'ny olona rehetrarehetra no miaina amin'izay tena zo tokony ho ananany mila misakafo mila mianatra ny zanany mila jiro mila rano no mafisina atrandy nandritra ity fotoana ity fa antoko iray tsy mivaky ny tim tonga miaraka ny fanombohana ary ny miasa miaraka ny fahombiazana izy ny etsika ho ataon'ireto mpikatoka ireto aoriny tombo avao ho fanehoana ny firaisan-kina nitarika ity fotoana ny fameloma maso na ny redynamisation teto tontolo iray ity moa ny sekretera général ny antoko tim ary ny mpandrindra nasionaly mijoro ny tim Matoliara ho an'ny Madagasikara sy ny vahoaka malagasy. Fa efa madivy farany ity ny taona 2024 ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena tamin'ny vahoaka malagasy nefa tsy tanteraka. Jamano Menjanahary sy Tokora Marolahary ny manao izay fanadihadina izay amintsika. Miemotra tanteraka i Madagasikara amin'ny lafindrehetra. Tsy misy tanteraka. Ny fampanantenana izay nataon'ny filoham-pirenena ankehitriny amin'ny vahoaka malagasy ahina tanteraka ny hoavin'ny Madagasikara satria ny tanora izay andrandraina mihitsy no tandindomindoza ankehitriny. Fanjavatra hita dia ny ankizy mavita fianarana amin'ny anjery manontolo mety tontolo iarana dia mahita izay fa misy mitarika posy satria tsy napetraka ilay politika mpanjakana mazava no mafampanana azy. Nandaniana fotoana, nandaniana vola, namoahana n'izany PNEF na ny politika nasional ho an'ny fampanana asa sy ny famfanana arak'asa. Mbola tsy totosako ilay fepitona nanaovana fanandramana le plan de mise en œuvre satria 2016 PNEF io ny lany teo anivonatonymirano tota dia tokony namoaka n'ilay plan de mise en œuvre tsika tsy totosako satria horizon 2020 amin'izay fotoana izay satria tao anatin'ny sehatrana mbola volan'io izahay amataleparitra tamin'izany fotoanan'io zany folaka andanatony teo mihitsy fa le sorona tao anatin'ny ministerany fampianarana teknika aloha voalohany le fampanana asa naverina ray amin'ny ministerany froka izay efa nisy an'io fampanana asa nanitry ny taona maro fa sy naitambokana. Ny politika apetraka ny fitondram-panjakana no hita fa olana eto amin'ny firenena. Izy ireo raha teo tia manova izay fandaminana efa nisy teo aloha kanefa tsy manana paikady matotra sy mazava. Fa ivereneto Antananarivo kosa indray isika dia samy manana ny tetikasa entiny ampandrosoany ny komina iadidiny avy ireo ben'ny tanàna ny amin'ny distrika n'Antsimondrano eny. Fanodinana ny fako ho lasa zezika no nanohiza ny komina Ampitatafika ny fanatsarany ny tanànany. Nambiny Tsovelo Sitraka sy Mathieu Prince. Ady amin'ny fiparitahan'ny fako manerana ny tanàna ny tetikasa fanodinana ny fako ho lasa zezika ka ho afaka ampiasain'ny mpamboly indray eo anivon'ny komina ambanivohitra Ampitatafika. Araka ny fanazavana voaray, fako 700 taona eo no ezahana ho ahodina isa-taona ka azona tombontsoa ankoatra ny fanadiovana ny tanàna. Eo anivon'ny fokotanana varatetezana sy Ampitatafika vaovao no anangonana ny fako ary toy izany any amin'ireo fokotany hafa. Misy atao hoe singa nataon'ny ONG Grete tamin'ile alalan'ny tetikasa Lizota, ao ny isan'ny tafo, ao ny isan'ny ponina, dia misy isan'ny tratrarina, dia ireo fokotan'ireo roa no nahatratra azy hatreto. Fa kosany mbola hitatra ilay fiarah-miasa amin'ny fokotany hafa. Na izany ary na eo ny fitaovana mila fanovana ihany koa ilay izy ho an'ny olona izay manao tsinotsinona ary tsy manana ny lava-piringa satria efa nisy fanentanana teo amin'ilay dion'ny tontolo mba tsy hanariny maloto any anaty tatatra. Ny tsara ihany koa dia ny fizaran'ny komina ny hetra mivatany any anivon'ny fokotany satria raha tamin'ny herintaona dia misy 500 hetra tsy voazara tany amin'ireo tompony. Tanjona napetraky ny komina hatr'izay ny hoe komina madio lavitry ny fiparitahan'ny fako ary lavitry ny aretina ka izay isitrahany vahoaka izany no ezahana tratrarina ho hiatrany ny ben'ny tanàna. Efa nisy ny fampiofanana ireo tompon'andraikitra tandrify manoloana ny fanangonana ny fako eo koa ireo lalana diavina mialohan'ny anodinana izany ho zezika.
Ie, rehefa voangony reny fikambanana bobaka sy manasoa reny no fako dia apetrany eny amin'ireny point de collecte reny na point de regroupement na le bac à vie reny dia alain'ilay fiarakodia anankiroa ireo izay natombotra nitetika asa lizotao anatiny tena dia entina any amin'ny toerana anankiray ato anatin'ny commune nampita-tavika ihany dia eny ilay izy no ahodina iazahana ahodina ho lasa zezika fa izay rehetra izay dia tantanan'ny commune daholo manomboka eo amin'ny fandraisana le fako voangona ka hatrany amin'ilay fanodinana anazy ho lasa zezika ampiasain'ny mpamboly indray. Mila ezaka lehibe ny fanatanterahana tetikasa iray ary mila teti-bola ny commune tsirairay ka mila fanamafisana ary fanohanana avy amin'ny fitondram-panjakana indrindra manoloana ny asa eny fotony. Mahafinaritra tokoa no mahita ny ben'ny tanàna ato anatin'ny district Antananarivo Atsimondrano mitady mikatsaka izay mahasoa ny vahoaka. Raha ho an'ny commune nampita-tafika manokana dia hitantsika ny fivoarana ankehitriny izay atao hoe fitaratra mihitsy izy ato anatin'izany district Antananarivo Atsimondrano izany. Maro ny ezaka ataon'ny commune nefa dia marihana fa misy ihany koa ny tsy ahafahany zareo manoatra manoloana an'ireo mety hoe teti-bola ilaina izany commune izany. Ka eto dia mbola angatahana hatrany ny fitondram-panjakana mba hijery akaiky an'ireny commune ireny ny vondrom-boka tsy njara-pahefana rehetra mihitsy indrindra moa ny commune ato anatin'ny district Antananarivo Atsimondrano satria dia anisan'ny bemponina indrindra izany district Antananarivo Atsimondrano izany. Nisy ny fitaovana nomen'ny ONG Grete entina anatevenana ny ampelatanan'ny commune sy anatanterahana ny tetikasa atsakany sy andavany toy ny dabapako, ny kibota sy ireo fitaovana anaty birao ho fampandehanan-draharaha eny amin'ity commune ambanivohitra ao anatin'ny district Atsimondrano ity. Fa mila mahay manavaka ny atao hoe olom-boafidy sy ny olom-boatendry ny eo anivon'ny fitondram-panjakana mba hialana amin'ny mety ho fitsabahan-draharaha hoy indrindra ny nambarany solomavambahoaka ny Madagasikara Alain Ratsimbazavy. Nambiny Tsovelo Sitraka, Mathieu Princy. Ny faritany, ny faritra ary ny commune ireo no antsoina hoe vondrom-bahoaka paritra itsinjara-pahefana. Misahana manokana sy mifandray mivantana amin'ireo ny loholona sy ny solombavam-bahoaka. Izy ireo izay tafiditra ao anatiny hoe olom-boafidy na dia hoe voatendry aza ny iray ampatelon'ireo loholona. Araka ny faneho-kevitra izay anefa dia ny fokotany no tena fototra iaingan'ny rehetra ka tokony ho tafiditra ao anatin'ireo vondrom-bahoaka paritra itsinjara-pahefana ireo. Mbola tsy nisy alohatreto ny tolo-dalàna mikasika izay raha ny fanazavana voaray. Raha ny hita kosa dia mitsabaka hatrany amin'ny asan'ny fahefanam-panao lalàna, ny fahefanam-panatanteraka raha tsy laza fotsiny ny fandaniana ny teti-bola-panjakana 2024 teny amin'ny antenimera-pirenena farany teo. Efa teny midina avy any amin'ny filohan'ny repoblika no arahin'ireo solombavam-bahoaka nandaniny teti-bola tsy voahaja intsony ny rafitra. Toy izay koa ny zava-misy eo amin'ireo olom-boafidy sy olom-boatendry izay anisany mampiemitra trana ny Madagasikara eo amin'ny lafin'ny fandrosoana. Mila arindra tsara ny lalàna mifehy an'izany vondrom-bahoaka tsy njara-pahefana izany ary ezaka izay ny fampidinika amin'ireo ben'ny tanàna namana ahafahana mamoaka ny tena etaetan'izy ireo ary hitondra ihany koa amin'ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny. Eny mety ho tonga hatrany amin'ny fitondrana volavolan-dalàna mpantsiana ny efa lalàna mifehy ny vondrom-bahoaka tsy njara-pahefana izany. Fa nanisy tsindrim-peo manokana mikasika ny fahasahiranana iaina ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao ny solomavambahoaka ny Madagasikara Antra Razafy Manatsoa teny tokana no namtinany ny zava-misy iaina ny vahoaka malagasy ankehitriny. Mamintana amintsika ny makasika izay ary nambiny Tsovelo Sitraka sy Mathieu Princy Atrany. Alohalika ny raombary hoy ny namintina ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara ny krizy ara-toe-karena sy ny fahasahiranan'ny mponina eto Madagasikara. Misy zavatra hipoaka, misy zavatra mandindona, misy zavatra mialoalo, misy zavatra io zany mialo lalana amin'ny zavatra mety hitranga aoriana ao satria ny malagasy tsy niteniteny foana n'io teny io ary tsika rehefa mandeha zao ge dia fantatritsika na ao tokantrano dia fantatritsika tsara hoe na ny vidim-bary fotsiny ary dia fantatra hoe efa tsy zakan'ny tsena intsony tsy zakan'ny vola, tsy zakan'ny fahefa-mividy intsony zany zavatra zany. Efa tsy mitsahatra intsony ny fitarainan'ny vahoaka manoloana ny fiakaran'ny vidiny entana fampiasa andavanandro indrindra ny vidim-bary izay foto-tsakafon'ny malagasy. Raha ny lafin'ny fahasalamana indray betsaka ireo tsy manana fahefa-mividy ka lasa manao dokotera tena sy mianona fotsiny amin'izay eo am-pelatanana hany ka very zo tanteraka ny tsirairay noho izay fahantrana lalina eto amintsika izay.
tsy misy fahatomombanana ny sosialim-bahoaka fa mitrongo vahoamana ny malagasy kanefa dia tsy hitandra fanjakana izany. Fa miteny hoe alohalika ny ranombary dia tadidio tsara zay fa manambara loza zay, manambara toyany zay, ka rehefa tonga amin'izay tanjona zay a, tonga amin'izay toerana zay le vahoaka malagasy, ny olona zay rehetra zay matsapa zany fa intsony ty a, tsy zaka intsony ty zavatra miseho ty a, dia eo amin'izay tsika no anomboka heritreritra. Mipetraka ary ny fanontaniana hoe rahovina voiary nyity fireneny ity raha mbola mitoy izao fomba fitantanana nataon'ny mpitondra ankehitriny izao. Fa nanamafy manokana ny famaritana ny atao hoe solombavambahoaka ny Madagasikara kosa i Fidèle Razarapiera sy Maître Antra Razafy Manatsoa izay samy solombavambahoaka voafidy tamin'ny anarany Antoko Dimy. Nambintsoa Velositraka sy Mathieu Prince Atrany. Nanazava ny solombavambahoaka ny Madagasikara Fidèle Razarapiera fa andraikitra goava no sahanin'izy ireo manoloana ny vahoaka ny firenzy. Tsy azo atao ny mampanantena tsy misy ny vahoaka toy ny ataon'ny fitondram-panjakana ankehitriny raha ireo velorano sy ireo fampanantenana pôkaty nandritra ny fampelezan-kevitra no asindresaka. Namafisin'ity solombavambahoaka ny Madagasikara ity ny famaritana ny tena atao hoe solombavambahoaka. Ny tena atao solombavambahoaka dia sady tsy moana no tsy jamba no tsy marenina. Zay ny tena solombavambahoaka zay. Fa raha misy raha amin'ireo tsy ampy dia tsy azo atao solombavambahoaka le olona. Ahoana moa ny eritreretanao hoe solombavambahoaka mandritry ny taona isin'ny fivoriana ao anatin'ny teny miaram-pirenena io tsy hahenonao feo na hita taratra any amin'ny asa tanterahany tsirairay isaky ny distrika analany azy ny mahasolombavambahoaka azy. Eo koa ny fahatongavana mandritra ny fivoriana ny anivon'ny anteny miaram-pirenena sy ny fanaovana tatitra izay anjara biriky tsy maintsy tanterahina hoy ny nambaran'ny solombavambahoaka ny Madagasikara Antra Razafy Manatsoa. Ka eo amin'izay tsika zany no ahita amin'izay hoe atraizany mahasolombavambahoaka ny reto timma reto fa izay ny amin'ny akamaroanay dia lany teto Antananarivo. Zay tsy tokony adiny zay ary efa nomena lalana amin'izay zany hoe any amin'ny toerana misy anareo nareo manao tatitra any amin'le mahalany anareo Antananarivo mbola tsy nanaovantsika dia ho avy zay amin'ny angady sy ny arona fa izao eto amin'izay koa no ampahafantarana sy ampitsahivana ny olona rehetra ny zavatra misy sy zavatra nampanantenana hatramin'izay ka hatramin'izao. Tapitra ny fampalalam-baovao tamin'izao alina izao mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rapiso indray tompoko.